Lafa mbavao afa tanteraka kosa indray atreto mbola tsy fantatra mazava ny daty izay isokafa ny ilay orinasa ny filoha teo aloha dia ny tiko izany etsy ankilany anefa efa misy ny fifampiresahana eo amin'ny tipitantana ny orinasa tiko ity sy ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao Andriamatoa Marc Ravalomanana moa dia nanambara fa vonona ny anefa ny hetra tsy voaloha hatramin'izay ny orinasa tiko raha toa ka ilaina izany arahantsika ny tato mbavao